Dia mbola ankafaliana indray no iarahabana antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro eto amin'ny televiziona malagasy ary amin'ity takariva ity anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sabotsy ka hatramin'ny alahady any ho any no omena anao ny tombatombana izany amin'ny ankapobeny. Ao anatin'izay 3 andro ho avy izay amin'ny ankapobeny aloha dia mbola hijanona ao anatin'ny somary volon'andro ririnina hatrany isika ka hatrany amin'ny faramparan'ny herinandro ka hatrany amin'ny alahady izany amin'ny ankapobeny. Izany hoe ny maraina moa tena hita taratra izay, indrindra fa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy aty atsinanan'ny nosy, amin'ny alalan'ny andro somary mangatsiatsiaka arahan'erikerika ny maraina sy ny takariva. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay izany aloha avy hatrany. Ho an'ny rahampitso maraina, ho an'ny zoma izany, dia mbola hita taratra izay somary mandrahondrahona izay amin'ny ankapobeny ny maraina, mety hisy erikerika aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Misy kosa nefa ny orana izay manify, orana malefaka matevina indraindray izy aty amin'ny manodidididina eny Antalaha, aty amin'ny tapany atsimon'i Sava izany sy ny tapany avaratra Analanjirofo, aty ka hatraty amin'ny ilany atsinanana Sofia dia tratran'ny erikerik'andro, toraka izany ihany koa morontsiraky ny faritra atsinanana, ny morontsirak'i Sava manontolo iny misy ny orana malefaka, moa ny aty amin'ny faritry Melaka kosa mandrahondrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ankoatr'izay dia somary saika andrahondrahona aloha manerana ny nosy, ahitana andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Ny tolakandro kosa indray ho an'izay toetry ny andro rahampitso izay ihany ary dia mitoetra hatrany ny orana malefaka somary miatoato aty amin'ny manodidina an'i Sava sy Analanjirofo aty ny atsinanan'i Sofia, mahazo amin'ny tapany avaratry ny faritra atsinanana iny. Ny Alaotra Mangoro moa izany dia tafiditra ao anatin'ilay somary mandrahondrahona mety arahan'ny erika hatrany. Ny aty amin'ny afovoan-tany koa dia ifandrimbin-drahona sy ny masoandro. Ny aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa amin'ny ankapobeny dia saika ny masoandro mibaliaka aloha no hita taratra. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ary dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 23 araka izany ny aty amin'ny faritra afovoan-tany ambony indrindra, 27 ka hatramin'ny 28 somary efa mafapana ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 33 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mahatratra 35 aloha izany ny faritra Betsiboka sy Sofia ary Boeny, 34 kosa ho an'ny faritra Melaky. Toy ny toetry ny andro hatrany ho an'ny sabotsy kosa indray dia ny maraina sy ny hariva aloha dia mbola ho hitantsika ihany amin'ny ankapobeny izay somary mandrahondrahona izay, mety haran'erika aty amin'ny Alaotra Mangoro aty, misy ny orana malefaka aty amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo atsinanana, ahitana orana tandrifindrahona kosa Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo atsinanan'ny Nosy. Mandrahondrahona mety arahana tandrifindrahona koa ny vao maraina aty amin'ny faritra morontsiraky ny faritra Boeny sy Sofia aty, fa ny ankoatr'izay dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ary raha ho an'izay sabotsy izay dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny aty amin'ny faritra ampovoan-tany, ny ambony indrindra 26 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, mahatratra 36 kosa ny ambony indrindra aty amin'ny Betsiboka sy faritra Boeny aty, ary toko 34 any amin'iny Sofia iny, na izany ary mahatratra 33 Aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Dia tohiantsika hofaranantsika amin'ny alahady ary izay toetry ny andro izay. Amin'ny ankapobeny dia mbola efa mihamihena ny tsokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana, fa ny vao maraina dia mbola hita taratra ihany aloha ilay mandrahondrahona mety arahana erika kely ny vao maraina, misy ny orana malefaka avy aty an-dranomasina mipaka amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo iny. Ny ankoatran'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary lalovana tandrifin-drahona kely amin'ity amin'ny manodidididina ny aty atsimotsimon'ny Nosy Be sy manodidina morontsiraky ny Analalava aty. Ny maripana ho an'ny alahady dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, izay moa no mafana indrindra, izany hoe 35 aloha na izany na izany ary aty amin'ny Betsiboka sy Boeny aty. Mankasitraka anao hanaraka an'izay hatramin'ny farany aho, masonao hatrany hanaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.